Manana ny andraikitra lehibe amin'ny fampandrosoana firenena iray moa ny tanora ary manana ny heviny ihany koa anatin'ny sehatra ara-politika nitsangana ny fikambanana AUM izay vondronan'ny mainty milaly ny anjerin'ny manontolo eto Madagasikara ary ho an'ity fikambanana ity dia governemanta ahitana teknisianina vonona hitondra ny fahaiza-manaony no tokony hatsangana eto amin'ny firenena. Mandroso sosokevitra amin'ny ametrahana governement ivondronan'ny teknisianina fikambanana mainty molaly ny anjery manontolo na ny AUM ity fikambanana ity izay nampafantarina ombalina ny fijoroany amin'ny fomba ofisialy fa voadepasentsika gasy a zany fahasamihafana zany na ara-votokevitra zany a na ara-piaviana zany a na ara-pivavahana rehefa mipetraka le sentiment anatsara firenena ampiseho ny compétence nationale zay zany a ny zavatra voizina eto ary tianay aseho tianay aseho zany a ny président voalany vaovao de tokony tsy ho fatopatorana fa tokony avela malalaka satria manam-pahaizana ny eto Madagasikara manana manam-pahaizana mivelatra amin'ny rehetra ny malagasy. Miantso amin'ny siny fifanatonana amin'ny filohana repoblika zareo iresahana ny sosokevitra. Nyoto fahalalana amin'nale teny a nyoto fahendrena koa ka tsy maintsy manao valibabena amin'ny fireneny zay valibabena amin'ny fireneny zay dia ny fandaisana andraikitra ny zava-dehibe tsy seza fa fandaisana andraikitra ny fandaisana andraikitra rehefa mifanaraka amin'izay fandraikitra tianao raisiny izay ny lalan'izay olona mitondra eo dia mifanaraka amin'ny lalanay raha ohatra ka tsy mandeha amin'izay mahatsara ny firenena ny lalana dia mazava azo fa mandray andraikitra ihany koa izay anarenana an'izany. Ny fikambanana moa dia ivondronana ireo rehetra nianatra teny amin'ny oniversité n'Antananarivo ahitana teknisianina sy mpanapolitika. Misokatra amin'ny romainty molany oniversité maniry anatevin-daharana azy ihany koa ny fikambanana.